fahafito sika rehetra miaraka amin'ny andro radiona telo amby efapolo sy resy tsy ankoraina zay aloha ny voka-pifidianana ho an'ny miaran'Antananarivo ary tsy ho an'Antananarivo ihany miaran-javatra toy izao fa nany amin'ny faritra aza ny zavatra tiako tenenina fotsiny ankehitriny azoko tsoana dia hoe ny CNI no fototry ny fahatrana eto Madagasikara. Raha misy zany fahoriana fahatrana fijaliana mahazavoaka malagasy dia ny CNI anisan'ny tompona andraikitra voalohany amin'izany. Satria manino? Satria manodikodina ny safidy-mahoaka, satria tratra ny kolikoly madimbola ngamba ny lazana azy. Jereo ange ho an'ny faritan'Antananarivo manokana fifidianana maire teo raha nivokatra navoaka ny mpanohitra dia Tojo Ravalomanana ny lany tamin'ny salanisa manodidina ny 270 eo. Dia jereo fa ny vokatra navoaka ny CNI dia lany amin'ny omba Vonjimaika zany, lany amin'ny voka-pifidianana Vonjimaika Ramatoa Arilala amin'ny salanisa 370 mahery kely eo. Somary mahagaga ihany zany zavatra izany, somary mahagaga satria nirotsaka nilatsaka nanao propagande Ravalomanana nandritra ny fampelezan-kevitra ny zanany. Raha Antananarivo zany jerena dia anisany ataontsika hoe matanjaka i Marc Ravalomanana, manana influence be dia be zany, dia mahagaga fa resy lavitra izy ankehitriny. Tezitra fa nisy oerinay fa tezitra Fleur Kotomalala satria raha ny voka-pifidianana navoaka izy ireo dia mitarika Tojo mandresy Tojo Ravalomanana fa navoaka ny CNI moa iny lany i Arilala numéro 7 ny Girmara. Resy tsy ankoraina ary ny maharesy tsy hobiana. Antananarivo atao-potsika tsirairay ary izay fitiavantsika n'Antananarivo izay no everiko fa etitsika andamina ny tanàna, etitsika koa anangana, anorona ary indrindra ampirahinantsika izay fitiavana an'Antananarivo izay. Mivoaka ny valim-pifidianana Vonjimaika, isorana ny CNI, mandroso isika ary miaraka izay no ahafahantsika mitondra fanovana tsara eto amin'ny tanànan'Antananarivo renivohitra Madagasikara. Ka hoy izao hoe ny CNI no fototra izao fahatrana ny CNI hatramin'ny fifidianana filoham-pirenena io, nandeha koa ny fifidianana député dia mbola io ihany ataon'izareo. Ary tsy afaka andrositsika raha tsy lany taminy angamba ny CNI, zay ngamba no azoko lasaina. Raha tsy misolo io CNI io fa raha mbola io no eo tsisy rahanjary eo. Nisy osikevitra aty amiko mahakasika ny CNI dia zao hoe asivy volom fitondrana eo dia asivy volon'ny mpanohitra ao amin'ny CNI miara-mitantanao. Dia amin'izay fotoana zay samy mijery tsara hoe ahoana fisotra ny fifidianana, mandeha araka ny tokony izy mangala baky satria voka-pifidianana Vonjimaika navoaka an'izareo iny fa rehefa mivoaka ny voka-pifidianana ofisialy tsisy zavatra miova zany, na iova aza dia kely fotsiny satria manino? Satria mahazatra an'izareo dia ny hoe azo raisina fa tsy mitombo. Ary koa izy zareo hoe tsy manan-kery ny vidéo na dia vidéo efa miparitaka maro sary nandritra ny fotoam-pifidianana fa zany dia ny antseny manampy maso satria ny teny
baiko na resaka mandeha dia hoe tsy maintsy atao lany ary lala, tsy maintsy atao lany ary rara. Dia hitantsika moa zany hoe ahoana ny vaoaka an'Antananarivo, anaiky amin'izao ve tsika, anaiky foana ve tsika amin'izao fanodikodinana lava ny safidy-bahoaka izao. Fa malagasy tongava saina, za tsy miteny hoe mifoaza ndao hoe tolona ndao eny amin'ny trésime, tsy miteny an'izany aho, fa tongava saina mba jereo hoe ohatrany ahoana Antananarivo tamin'ny fitondrany Naina Andriatsitohaina, manao ahoana ankehitriny, ny fako ve voaraoka araka ny nampanantenainy hoe rehefa tsy voaraoka ny fako atero any aminy. Nisy fotoana gangsta baba iny nandeha nitondra ny fako tany aminy, sakanan'ny polisy dia ny andalana. Voaraoka ve ny fako? Tsisy zavatra voaraoka ankehitriny, vao mahay mivangomona azy. Mandroso ve Antananarivo? Tsisy. Mimahantra ny mponina, firofiro, mpivarotena. Dia hoe isika hoe mpivarotena hakamoana, inona moa ny asa ataon'zareo? Misy orinasa ve eo? Kanefa n'zareo aza olona tsy hita fita fianarana ohatra, tsy nianatra n'zareo satria tsy nanana fahafahana mpianatra azy ohatra ny ray aman-dreniny. Dia nao inona? Tsisy asa ho an'zareo. Dia normal raha andeha hivarotena ny sasany. Ny fako ny vangona. Misy zavatra fiovana ve? Fa mampalahelo, izay no nazaiko tamin'ilay vidéo anankiray fa mpanararoatra ny TGV. Mpanararoatra ireo fa tsy mahambahoaka zany. Mpanararoatra satria tonga indray ny fividianana amin'ny 5 taona manaraka dia tsy maintsy mbola zareo ihany no hanjaka zakeo. Satria maninona? Satria hiapotika Madagasikara, hiapotika dia mahantra ny malagasy, dia amin'izay fotoana izay dia mitambasana ray ariary koa dia hifidy an'zareo satria malagasy zarany aza mahita ny hoanina androany fa tsy miraharaha an'izany 5 taona ho avy zany ka manao malagasy ireo, tsisy miraharaha an'izany. Ka hoy izaho hoe ny CNI no fototra izao fahoriana maso ny malagasy zao. Raha mandeha ny vaovao hoe Madagasikara dia tsokajina ho voalohany amin'ny firenena mahatry indrindra maneran-tany, 20% malagasy anatin'ny fahatrany, 20% anatin'ny fahatrany. Dia hoe ny CNI izany, CNI anisan'ny tompon'andraikitra voalohany. Tsy afa miala nareo ao amin'ny CNI, ianareo atiday ao amin'ny CNI ireo, tsy afa miala. Maninona ny potehina no avy Madagasikara, maninona ny potehina ny ho avy ny taranaka, satria nareo voky ny taranakareo efa voky, manana ho avy mamiratra satria nareo manam-bola, dia potehinareo no avy ny firenena ity. Hoary CNI fa maninona ny manao zavatra ohatran'izany? Aza potehana Madagasikara, ikeko nareo fa voky sambatra fa aza potehana Madagasikara, aza potehana Madagasikara. Miratro antsika rehetra samy teny Andriamanitra. Tsika mijery an'ity vidéo ity ka mbola tsy abonné amin'ny chaîne dia manasa antsika ny tenako, abonnez-vous fa fampizara zava-mahasoa mahakasika ny firenena itsika, namoa ny fahasalamana ihany koa dia sy ny mahasoa rehetrarehetra dia fampizarantsika eto amin'ny pejy. Miratro.